Parents, offrez une éducation de qualité à votre enfant avec Yala School. Yala School est situé à Batrouk, ex-bureau PAM. Ne tardez pas, les places sont limitées. Sy ny. Bijouterie Ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Behoririka Box 3, Antaninarenina ambany pharmacie Pergola. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Action! Sao dia handeha amin'izay arany? Vao eo kosa ve ry Poussy tonga teto dia handeha sahady ahoana? Mba fotoana fiarahana mamy kely ohatr'izao tsy mba misy fotoana mihitsy iny. Efa folo minitra ngeza tsika nijanona teto foana e! Mba eto angamba misy fotoana hankana aina hiresahana kely, handinihana ny ho avy, firy ny ankizy atao, rahoviana ny atao ny mariazy. Eny e, zany eo ihany fa hitanao, ka za nge zao avy eo re hiantso indray zao le chauffeur anay hoe efa aiza, za nge tokony mianatra zao fa mangitrika kely fotsiny mandeha mankaty aminao aty e. Eny ka afaka hoe tadiavana moyen nge ianao avy eo aterina na misy taxi moto na ohatr'izany fa mba miaraka Aa, aty. Dia rahoviana indray ary tsika zany mba tafiaraka raha ohatra ka handeha indray izao e. Afaka telo volana sa efa-bolana sa dimy volana. Tsy fantatro. Ka hitanao le programme-ko nge le efa noteneniko anao ireny hoe feno be hoa ny Ohatra mba programme-ko week-end e. izao manina zao raha mba miaraka izao amin'ny sabotsy. Amin'ny sabotsy? Tsy afaka ako. Za nge manomana compétition e. Dia sabo- e, jereo tsara a, latsinainy aho izao miditra amin'ny fito a, dia amin'ny dimy ahako ny vao mirava, dia eritrereto hoe alain'ny chauffeur, aterin'ny chauffeur ao aminay aho a, dia alainy eo am-pianarana dia aterina any an-trano. Talata Aiza koa nefa hozy izy ianao ianao? mianatra? Talata miditra amin'ny fito mirava Alarobia amin'ny hariva? dimy. Ohatr'izany foana mianatra. Alakamisy? Ohatrizay! Za Zoma? ange mbola mpianatra e! Lahady ary! Ka hitanao, le lahady ny problème dia zao, lahady zao mandeha mivavaka amin'ny maraina an, dia rehefa lahady hariva tsy maintsy mijanonjanona miaraka amin'ny famille fa tsy misy fotoana mihitsy, zay ange na miaraka amin'ny famille ary tsy misy fotoana mihitsy e! Zay le tsy azonao dia zay mahatonga anah le hitanao le tsy afaka foana rehefa miteny hoe ndao mba andeha hivoaka na ndao mba andeha hiaraka. Sabotsy mikotrana amin'ilay compet zao dia tsy maintsy mikotrana Tsy mba misy dia. mihitsy hoe fiarahan'olon-droa mba mahafinaritra, mba mifankatia be e. Fa zany eo ihany fa oviana no oviana indray ary no soloina ilay telephone fa jereo ange efa vakivaky be mihitsy ny écran an'io e, jereo ireny. Dia inona nefa nanoloana anazy? Aa tsy haiko izay mba mba atao an'ilay mba gamagama kosa aloha fa tsy hoe ohatran'io ihany no vidianao anah ko e, oviana? Ka miankina amin'izay mampalalaka anao io fa za moa eo foana ko. Tsy haiko hoe rahoviana ianao no mety aminao ohatra dia. Izay mety aminao dia tonga dia vidinako. Ianao ange no antoka an'ilay vola e. Izay mety aminah ny fotoana hividianana an'ilay telephone dia Ie, vidiana. dia Alatsinainy vidiana. maraina mety. Ka afaka Talata maraina mivitrika mety. kely aho raha ohatra hoe hividy telephone izany. Za mba mifanao an'izany kosa angamba rehefa mba hoe hiaraka samy tsika samy tsika dia tsisy fotoana alatsinainy aho masahirana be mikotrana manomana competition, alahady aho mivavaka mianatra hira, sabotsy aho mandeha manao volo manao hoho tsy haiko intsony sy ny tariny, dia vao hoe hividy telephone dia lasa manana fotoana ve afaka foana. Ka ianao ihany ange no tsy telephone anah io rehefa simba eo io e! Dia inona izany anaovanao appel vidéo aminah? Inona no iantsoanao anah? Inona no resahantsika Facebook rehefa simba eo io? Tsy azoko mihitsy nareo tsy mba manao effort mihitsy mba hoe havidy telephone an'ilay olona nefa miantso lava foana isaky iray minitra. Aiza ianao na any am-pianarana ary any? Andao tsika andeha hody ka. Lasa manana fotoana Dia tapaka rehefa ahoana ilay hividy. telephone e? Alao rehefa manana fotoana hitadiavana Ka an'ilay za vola. ange afaka rehefa hividy telephone e! Afaka? Za tsy afaka nefa mbola hitady vola, hitady fotoana hakana vola. Porofom-pitiavana ny fahafoizana fotoana ho an'ny olon-tiana, fitiavan-tena, ny fitadiavana tombontsoa manokana. Couper dans la boîte.